Salama daholo akory aby tsika rehetra. Faly manonany mbola tsara karakory ozy mazanga zay. Akory lalo ozy tamatavy. Akory ranandrea hoy ny any amin'ny sud-est tany. Salama tokoa ozy Antananarivo. Bonjour ozy ny aty Frantsa. Salama daholo ve tsika. Bon, tsy hoe anginy ianao zany na mody tsy mahita amin'ny zavatra miseho ao Madagasikara. Ity zany ny zavatra anankiray ty fandaharana ty de toy an'ny fandaharana efa nataoko tany amin'ny tapabolana zay ngamana 20 andro rabe indrindra. Tamin'izay fotoan'izay de nampiomana antsika menakavy hoe mety hoa isy krizy na tsy fifankazahoana zany entre ny mpanjara na ny mpanafatra solika sy ny fanjakana. Ny tenako zay miteny aloha de mariako tsara fa ao anatin'izany domaine zany tsara mihitsy. Dikan'izany mba anisan'ny hoe tsara toerana manao fanadihadiana, milaza ny zava-misy ary ny mety havita koa an'olotra hoe zao no tokony atao na zao no tsy tokony atao amin'ny zavatra mitranga amin'izao fotoan'izao. Tsara ihany ny ilazako eto fa raha misy ny zavatra miseho amin'izao fotoan'izao de anisan'ny tompony andraikitrahako tsy afeniny zany satria ny antony anisan'ny teny ahako ary nilazaiko publiquement zany tamin'izany andro. Raha vao tonga teo amin'ny fitondrana tokoa Andriamatoa PRRM Mikael Randrinindrina de anisan'ny asa ratadidina fa za koa tsy miteny hoe za no antony fa aleoko mandray andraikitra hoe anisan'ny tompony andraikitra ako raha ohatra ka tamin'izay teniko zay no nitsilo tao anatin'izany hoe marina tokoa zany. Ny teny tamin'izay andro zay hoe io resaka jirama io resaka solika io ary ny anara lasa lavitra mihitsy dia mila tsisy firenena hoa ka tsy manana mieritreritra ny hoe firenena mieritreritra no tafavoaka zany ka tsy manana kompania pétrolière manao distribution ary indrindrindrindra hoa fa manao recherche en vue na exploration satria tsika manana bloc pétrolier be dia be tsika amin'ny sisin-dranomasina iny manana tsika zay tsy mahalala zany namidin-dralahy sasany variboba ary izy ireo sasany misy olona ny Amerikanina zao tsy hoe fa nendrikendrehana ny Amerikanina fa maro ny kompania Amerikanina nahazo bloc pétrolier amin'ny sisin-dranomasina Madagasikara iny tsy afeniny zany namidin-dralahy tamin'izany andro zany $300 millions, ao ny $500 millions samy naka daholo reo fa zay tsy naka mandainga fotsiny hoe tsy naka sy ny karazana. Zay ny anisan'ny mampiazakazaka an'ireo olon'ireo akafanjakana satria dia tena mivarotra tanindrazana fotsiny zao. Zay tsara mba ho fantatry ny mparay tanindrazana zany
Ka anisan'ny teny tamin'ny filoha tamin'izany hoe PRRM hoe raiso aleotsika ho manangana kompania pétrolière vaovao ho an'ny fanjakana ny majorité fa misokatra ho an'ny privé kosa mba ho kompania mixte amin'izay fotoan'izay fa tsy mifanjaka mba ho autonome ahoaly izy miasika concurrence ohatran'ny rehetrarehetra fa ny avantage ny teny ilana azy dia zao rehefa tena amin'ny andron'ny crise dia lasa au lieu de mampiasa ny OMH foana ibaiko nefa toetrany tsy rarahindala akory satria simple fonctionnaire kely ery ny DG ny OMH dia malgré zany ny simulation atao sy ny karazany eo tsy mbola nahita hoe avy amin'ny OMH izy rery no manapaka ny vidiny solika hoe tiany vidiny fa tsy maintsy ny fampiarana tamin'ny reto kompania pétrolière ary ny rana nanapaka tamin'izy ireo zany hoe tsy manana ny coût izy teo coût de libre koa zany na ny fanjakana anatrezay raha manana kompania pétrolière izy dia afaka mampidina arak'izay tratrany ary satria izany kompania pétrolière mpanjakana zany tsy natao anakarena raha mahavita midégager cash flow na bénéfice conséquent moa izy araba soa araba tsara fa izany ampiasaina mba ahafahana miamortira zay mety ho conséquence na fluctuation matevina na zay nilazain'ny filoham-pirenena moaly fiakaran'ny vidin'ny devise fotsiny ohatra na ny taux de change ny vidin'ny solika eran-tany zany rehetrarehetra zany tafidodona da hoy zany taminazy tamin'izay hoe afaka manao ino izy zao dépôt pétrolier offshore atsika ary manao ngeda be amin'izay fotoan'izay afaka manana vidina solika mety mora kokoa raha noho ny eran-tany avy eo satria raha ohatra tsika manana dépôt ngeda be offshore dia amin'izay fotoan'izay mety ny sasany amindreo aty amin'ny Océan Indien indreo mety aty amintsika misapprovisionner ohatrany tamin'ny andronay tamin'ny andron'ny Andriamatoa Filoratsiraka zay nividy full na huile lourde taty Madagasikara ny Mauriciana tamin'izany fotoan'izany nampandehanana ny groupe thermique any zareo zay zany le izy ary fanenjehana ny marché io dia tena ohatra manenjika volamena tamin'izany andro zany satria raha tsy manatrika an'io zany tamin'izany andro zany ny DG Solima dia ozy mihitsy ngaratsiraka hoe tapahako ny bobotinao raha ohatra anao tsy tongany rapitsy dia rapitsy any satria saika kamo le raha namana handro nahazo baiko amin'ny 20 alina hoe tsy maintsy mandeha anao rapitso dia nandeha ka eto tsika zany amin'izao fotoan'izao hoe araky ny teneniko anareo foana hoe ity filoha atsika ty tsy karazan'le olona bikozy tsy karazan'le olona manao kozy bobaka inona ndiko tenena amin'le kozy bobaka le hoe be resaka dia rehefa ny gasy moa manao an'izay hoe be resaka zay dia ny dikan'izay na carbonetra na balarora na balahoasy na tranondainga TD ozy Antananarivo le olona satria rehefa be resaka anao dia promesy mibetsaka ity filoha ity tsy mbola karazan'le kozy bobaka fa mihaino tsara izy koa manana niketrikany dia tonga ny azy de action dia rehefa miseho eny le action ary tsy mamenatra azy mihitsy izy semoy tonga dia izy mihitsy maka andraikitra dia tonga dia ataony le zavatra rehefa hitany fa mety amin'ny betrony zay mety amin'ny sainy mety amin'ny mokondohany zao ianao koa zany tsy afaka ny filoham-pirenena zany raha tsy manana mokondoko mikaseny système mikaseny habitude mikaseny quotidien
mikasy ny tanana zatra faingan-tanana. Tsy afaka no filoham-pirenena ianao raha tsy manana an'izay fasahiny zay ao anatin'ny fanaovan-javatra. Tamin'ny andron'ny mbola hoe nationalisation no nanafatra solika farany malagasy alohan'ny privatisation zany. Fa rehefa tonga privatisation dia tsy nanafatra tsony ny malagasy, ary nanomboka teo no nidangana ny vidin-solika teo ny voan'ny levitra hoe alao manangana compagnie pétrolière satria tsy misy concurrence zany au Madagascar fa le prix est harmonisé et conçu mutuellement conçu par un groupe de distributeurs qui s'entendent très bien. Comment voulez-vous qu'il puisse y avoir une concurrence entre les groupes en question, du moins présents à Madagascar? Ils importent leurs produits dans un même. Amina sambo anankiray ihany no ao anatin'io ny produit an'izy menakavy. Inona ny antony tsy anaovan'ny fanjakana zany hoe tamin'izay hevitra hoe bon, ataotra ny Île Maurice raha ngaty zavatra tia. Ny fanjakana mi-importer dia ny fanjakana mi-fixe prix hoe ty prix ividiananareo azy dia ty prix ivarotanareo azy. Fa maninona zany aty Madagasikara tsy mipasy. Satria Madagasikara dia eritreretin'ny olona fa vasalé na hoe vasalà koa ngambany. Vasalà zany manko hoe vendrana. Ka kasen'ny filoham-pirenena zay zavatra zay tompoko tena lazaiko antsika vahoaka zany, ary zay mahatonga an'ity fandaharana ity hoe toyiny. Ampionana antsika amin'ny zavatra iseho arengany mba tsy ho hisy zany, raha zay ngamba no tiako atongavana. Zao azo ny fanjakana tsara atao mihitsy manao réquisition rehefa ohatra misy zavatra ilainy ka tena fototry ny ainy daholo be, azony atao zany. Ka ny nataon'ny fanjakana dia niréquisitionner une partie ny tobin-tsolika ao amin'ny GRT any Tamatave zany, sy mandraikitra ny entreposage sy ny karazany zany any Toamasina. Nandeha moa ny izy teo ny communiqué hitatsika maro reny vezivezy hoe zay tsy afaka andray an'io, zay tsy afaka anao an'izao, tsy afaka anao an'izao. Nasika zany ny GRT ary niendrana, ary ohatrany hoe menace mihitsy ngambany reny raha ohatra raisina amin'ny hoe fifandraisana administratif fa tsy hoe fifandraisana diplomatique. Menace l'izy ary hitako lavitra eny le mety ho réaction amin'ny filoham-pirenena. Fa ny indro kely zany dia zao, mandinika antsika malagasy olona ambony malagasy, misy ministry ny énergie ao, misy ihany koa ny mpanolotsaina ambony, misy ihany koa ny olona mandraikitra ny communication. Tokony efa elaela dia efa nampimanina ny toe-tsain'ny malagasy hoe isy an'izao hitranga, fa tsy ny hoe ny annonsena fotsiny hoe isy 67 000 tonnes métriques gasoil ho avy eo. Ny asana zay no mahatonga anao miteny hoe les journalistes informent, les communicateurs travaillent, l'opinion, la différence elle est là. Ka nendrana ohatra mi-informer no ataony fa tsy toizany le travail hoe hipaka tsara ny amin'ny sain'ny olona hoe inona ny risque an'izany sy na ny conséquence an'izany 67 000 tonnes métriques ho avy ao Madagasikara zany. Dia eo no azavaiko aminareo.
marina tokoa fa miara-tonga le sambo ary tsy afaka mandray sambo anankiroa mitohako eo ny porony Tamatavy. Ary marina tokoa fa tsy maharaka amin'ny stokona na entreposage na sambo anankiroa ny tanker na ny ino izy teo dame ozy izy Ravalo zay ao Tamatavy. Dikan'izany zany dia tsy maintsy misy mandefy taloha nefany atsy amin'ilany miakatra le coût raha ohatra ka eo zany mila souplesse amin'ny fanjakana par rapport amin'ny port aloha nefa na izany anaty zany ihany koa le immobilisation an'le sambo vahiny misy coût ihany koa raha ohatra miandry ny acheminement ny avy ao tany Tamatavy mankaty Antananarivo amenona ny izay mety ho dépôt pétrolier aty Antananarivo pour le compte fanjakana amin'izay fotoan'izay. Zao le izy a le ezaka ataon'ny fanjakana ary mino aho a na hoe faniriko satria misy ekara lasa midina ny vidin'ny kilowattheure zay amidiny JIRAMA amin'ny mpanjifa na ny vidin'ny JIRAMA amin'ny mpivarotra herinaratra satria efa mora zany io ny solika ny gasoil dia mety apidina io zany ny tombotsoanao vahoaka io ny tombotsoanao vahoaka mety apidina ny vidin'ny kilowattheure ny fanjakana isa-tokantrano ho an'ny vahoaka zany. Engany mba hanao an'izay fanjakana hoe zaho noho ny différence na ny écart zany a positif ho an'ny JIRAMA ho an'ny fanjakana de mampidina zao x ariary ny fanjakana ho tombotsoan'ny vahoaka. Faly ny vahoaka am'izay fotoana zay mitehaka fa satria raha ny zavatra ohatran'izany mbola tsy nisy tao anatin'ny nanomboka tany amin'ny taona 2000 tsy nisy an'izany raha tsy hoe amin'izao fotoan'izao 2020 zao vao mety hisy zany de hitanao amin'izany ny hafaliana hitranga ao anatin'ny fon'ny vahoaka sy ny sain'ny vahoaka hoe oay tena mba enjana kosa zany fa io facturanay toatran'ny ena 10% be zao ohatran'ny ena 15% be zao ohatran'ny ena 5% be zao efa hitan'izany a fa mba faly ny olona zany hoe sady tsy de misy délestage itsony satria na eritseretany na le mikasena Michael Jordan le resaka hoe 65% de livraison nefa avy eo raha 65% zany tokony 21 mégawatt ny livren-drala na 18 izy zay nefa ny livren-drala 11 de avy eo nidina 5 zavatra tena monsieur le président mialatsiny tokony miteny aminao fa ny olona manao an'izany tokony tonga de samboriny ny olona manao an'izany tokony tonga de misy saisie conservatoire amin'ny fananan'ilay manontolo satria mahazava be zany fa na 3 mégawatt na 5 mégawatt zay tokony any amin'ny 16 na 18 mégawatt ny livrena misy au moins zany au moins on va dire une dizaine de mégawatt miodina lasa ny aposin'izy ireo ny zavatra hita de mijoalajoala ny tranon-drala ary ny investissement amin'ny resaka fanamboarana trano fanotofana tany zany hoe enao palana eto amin'ny pétrole zany a de zalahatry ambadika amin'ny fivarotana ino ty teo fivarotana herinaratra zay palany ny JIRAMA izy eto ambadika vidin'ny taninao vidiny bôdry satria vola blanchissena miala vatsy makatry de avy izy manao trano ny trano koa mbola lafo tsy ho anao mahatra
Dia eo anao ny taraiky. Zay le teneniko hoe monopole harmonisé satria ny prix vidianan'ny jirama amin'ireo compagnie ireo dia mitovy daholo na amin'iza na amin'iza malgré hoe misy ny appel d'offre ny tarifa vidin'ny malagasy amin'ny eny amin'ny station dia mitovy daholo na inona amin'inona ny fifaninanana entre an'ireo compagnie de distribution pétrolière reo. Zany hoe tsy misy concurrence mihitsy zany eo fa c'est une pratique colonisatrice harmonisée par le biais d'un monopole organisé. Za moa nataoko hoe harmonisé. Satria mifanaraka hoe zao ndray nanaovantsika prix dia manao pression au niveau ny OMS sy ny karazana. Ka milaza amintsika malagasy zany hoe possible mihitsy ny mampidina ny vidin'ny herinaratra tonga ny tokantranontsika ary mety hisy conséquence koa zany any amin'ny rano satria re rano tsy maintsy mampiasa herinaratra amin'ny distribution sy ny karazana. Zay zany ny anankiray fa izao tsy maintsy misy foana ny sacrifice re malagasy avako hoe tsy afaky ny réussir anao zany raha tsy misy ihany ny sakana sy ny fijaliana na hoe jaly eny an-dalana eny. Efa hita soritra izy io hoe hisy trouble ny approvisionnement ny solika ho an'ny fiarakaretsaka eny amin'ny toby fivarotana an'izany. Mety hisy pénurie mihitsy satria mba hisy ny hoe mampiasa pression, chantage ary menace efa teneko reny hoe korena alefan'ny zala reny hoe efa presque menace anie reny. Efa presque menace reny ary eo mahatonga ana amin'ny teny milaza sady amin'ny boka malagasy hoe tsy gratuit le fampidinana an'le kilowattheure tonga any amintsika menakavy fa misy sandany satria dia ho ataon'reto mpanao pratique colonisatrice mahita ny Jacob tsika ary tsy afenina fa mety ho tonga hatrany amin'ny fanoganana mihitsy satria rehefa clé trouble dia ho an'ny sasany fotoana anadaboana an'ilay fitondrano. Zany hoe tsy asa rery zany io secteur io fa tsy maintsy ampiasa mpanao politika ihany koa zay matanjaka amin'ny resaka vava sy ny kritika fa tsy mitondra vahaolana sy fiovana tamin'izy nitondra teo tamin'izany androny. Mety tsika tsy ho rery raha ohatra tsika mahalala sy mirahina hoe zay zany le firaisakena tokony entina hoe marina tokoa zany mba azonareo an-tsaina ave fa vidin'ny solika amin'ny Madagasikara ane mbola lafo noho ny aty an-tafy. Oui ny aty nefa ny toetrany tao vita daholo ny lalana sy ny karazana tena mandony tokony alohany rehetra ve reo le mpivarotra solika reo par rapport amin'ny fanjakana. Tao anatin'izany ho aza fa haiko tsara nefa na izany anaty zany betsaka ihany koa tsy azoko avoaka eto, tsy azoko tenenina eto. Mila miomantsika zany avy amin'le fanakorontanana amin'ny approvisionnement ny produit zay eny amin'ny à la pompe satria io no arme absolue amin'ny secteur ny profession zany ny secteur pétrolier na ny distributeur hoe créena le trouble dia iny fa tezitra le vahoaka dia ny vahoaka ihany no mitodika any amin'ny fanjakana dia zalahy amin'izay fotoana izay ohatrany tsy concerné dia voatery miconcéder amin'ny fanjakana satria mety mafy ny pression avy amin'le vahoaka dia iny na dikan'izay
Ferina vidiny taloha ihany ny jiro na ny électricité na ny herinaratra tonga ny tokantranontsika. Mila mitandrina tsika hoa ary mila mandinika hoe manipuletsika zany satria nitandriny le rony dia zao tsy anaova amin'ny fanjakana zany compagnie pétrolière zany ary tsy anaova amin'ny fanjakana fanafarana solika takan'io mba ahafahany vahoaka malagasy mity izy teo miaina amin'izany atao hoe mba midina vidin'ny herinaratra mba ohatran'ny olona rehetra miady ho an'le vahoaka le fanjakana. Zany hoe ity fanjakana ity zany tena miady ho an'le vahoaka mihitsy satria raha ohatra hoe tena marina tsy afeniny zany a. Raha misy ny fizarana tsolitra hoe tena tsy tahotra tsenatra eto ambonin'ny tany dia amin'ny secteur io. Misy fizarana tsolitra tsy tahotra tsenatra eto ambonin'ny tany dia any amin'io secteur io. Mafy amin'ireo compagnie pétrolière ireo zany hoe tonga avany tonga dia mahatonga le filoham-pirenena dia tonga dia hoe io fa mora ny any. Mafy ane zany satria amina miliara ny mankagania jereo fotsiny hoe 18 ny tokony livre na 5 nataony dralana 4 na 3 tany Tamatave moa ny hoe 11 de 3 nataony. C'est tellement flagrant. Ny olona manao an'izany tokony tonga dia gadraina ny tena marina fa mbola tsotra raha le filoham-pirenena. Raha izay le fandehany zany hoe hisy trouble amin'ny eo amin'ny approvisionnement ny station d'essence na provoqué na organisé c'est selon fa za zany raha ny tolotsaina zay mahatonga ny tony fandarany tony hoe manana rôle na observateur na observatoire plutôt itony fandarany tony satria ny antony dia zao tsika rehefa miteny zavatra tsy maintsy manome fanalahidy foana, tsy maintsy manome vahaolana foana hoe zao no tokony atao. Bon, les faits sont là, efa eo efa ao mikely le sambo be mitondra ny produit amin'ny fanjakana na hoe ny produit ny malagasy efa izy ny eo tonga taloha kosa malagasy hoe tonga taloha tompo-tanindrazana fa tsy hany le resaka hitondrana azy. Tena mahafinaritra ny pétrolier ny manao mametraka pour parler mifampiresaka hoe ndao mifampiresaka inona vahaolana, inona ny tokony atao, inona marimaritra iraisana mba hiadana ny ambany lanitra. Kosa aloha tsapako zay mety hidra am'izay reto pétrolier reto fa na izany na tsy zany tokony mametraka amin'ny fanjakana hoe zao tsika hiresaka, on n'est pas des enfants, on se correspond par communiqué interposé, venez, on va parler, on va discuter, on va même faire des échanges assez chauds, stricts et fermes. Fa toujours est-il, tsika mivoaka avao tsy maintsy misy solution dont seul le vahoaka en est bénéficiaire. Zay zany ny tokony hoe atao apetraka le pour parler. Fa za kosa dia mametraka amin'ity hoe Andriamatoa filoha, ianao no filohan'ny Madagasikara ary ny vahoaka tsy malala afa-tsy ianao raha inona faila na défaillance mety hitrango eo. Zao manana choix anankiroa ny filoham-pirenena amin'ny toerana misy azy
raha ohatra ka ampijalianao ny vahoakany, ampijalianao ny mpiray tanindrazana aminy, ary raha ohatra mijaly koa le mpiray tanindrazana aminy amin'ny ajojay amin'ny vidin'entana, zay raha ataovany comparaison zay miopapana, raha izay no ilazana azy, dia manana azo mifanjakana atao mihitsy manao réquisition. Iny zany le soa voalohany, zany hoe douce kokoa iny. C'est un choix, c'est une option douce raha option, enfin le choix moa izy doux. C'est une option douce et souple. Une réquisition, c'est une réquisition miainga eto de tapitra eto. Raha izay. Rehefa mandà kosa ny amin'ny resaka réquisition ny olona zay tokony hanao an'izany, dia izaho manokana dia eno tsara ty, izaho manokana dia mampirisika ny filoham-pirenena hoe tonga dia nationaliseo avy hatrany satria sarotra iaraha-miasa. Avero. Tonga dia nationaliseo avy hatrany ny olona mibambana am'izany, zany hoe intérêt ny vahoaka zany. Defa tsy niongananao ny tediavin'ny drala raha izay ny tiana ho tenenina, dia créena le problème. Za raha misy ny problème io, dia exponentialisena na aggravena ilay situation, dia amin'izay fotoan'izay tonga miketriky ny sasany hoe karakara fa mivoraka. Monsieur le Président, mety ny réquisition, fa misy fotoana limity. Fa rehefa hitanao fa tokony hoe hiditra amin'ny nationalisation tsika, ataovy toko fa azo atao tsara zany, satria misy mifanararaotana, ary le izy flagrant, le délit est flagrant, azo tsapaitana, misy proof. Amin'izay fotoan'izay, ça ne fait que motiver, légitimer les démarches sur la nationalisation amindreo ino izy teo sita moa fa compagnie pétrolière dia mety mibahana tsy ahafahana manao an'izany. Azo atao tsara ny manao dépôt pétrolier amina fotoana aingana, Monsieur le Président, ny fa ino izy teo tsarotsika manao an'izany, ary azo atao ihany koa mamerina ny raffinerie ao anatin'ny fotoana aingana mba ahafahantsika miamortir amin'ny vidin'ny zavatra ividintsika rehetra amin'izany resaka famatsiana solika izany. Koa dia ametraka veloma ho antsika menakavy fa tia no tadidio tsara, aza manaiky ampikorontanin'ny olona bonheur, dia avy eo ina nitady kirarony rehefa avy eo manenina hoe takizay ianona ihany, fa toatra marina indray ty le tenin'ny voatavo, marina ny tenin'ny lokotra, fa io fa tsy vitan'ny hoe niaditsika menakavy fa ny voamaika niakatra vidin'ny solika. Amin'izay fotoan'izay aza miantso manao hoe au secours, au secours, au secours. Fa amin'izay fotoan'izay dia nitatsa mihitsy hoe akorinareo zay. Efa niteneniko nareo, efa nampitandremiko nareo fa ny korotana, fanakorotanana anakanana an'le isin'ny hoe compagnie pétrolière de distribution ho an'ny Madagasikara, ho an'ny Malagasy, compagnie mixte io, ny tena tanjona ao anatin'izao film zao. Film mahafinaritra, sambo tahin'Andriamanitra.